Yeah. Ela ny tadiavana fa tsy hita ny rariny, fa tô vao mainy mafy ry mpandroba sy ny tariny. Demokrasia eto amintsika sarotsariny, tofoka fefa nandao atsika ny mariny. Nitady fa tsy nety, niady fefa resy, nitolona fa voakety, ny azo feno ny kesy. Elara fô manohatra te maty fetifety, fe hoity fe mo afaka hoenjehana sarety. Rehefa hoe mozika te maneho fifaliana, fa ndao asehony ao ambadiky ny fitsikina. Miaina fa mba olona te miezaka ho cool, ndraindray mba te hitroatra rehefa sebotry ny tolona. Iaretana ny famoretan'ireo olom-bitsy, mbola tsy ampy ihany ny vatsy nefa miezaka mitsitsy. Nandao ny firenentsika felany rariny, fela eto nateraka hahita sariny. Mpianatra mitodina mitaky ny zony, tifitra variraraka ny baiko avy any ambony. Zony no angatahany fa tsy omena tsotro zao, fa raha vao mi-insiste de tonga de petao. Miditra hopitaly ela tsapaina aloha ny solde, vao tsisy pify de efa miandry anao ny morgue. Mifidy tava ny dokotera sy infirmiera, fa vao mafy ady ela de mahereza ry frera. Misekoseko samy milanjalanja baiboly, fa hatreny amin'ny fokontany ara misy kolikoly. Ny arabe-panjakana andoavana vola amin'ny pra, omena ny kaisara de mendala ny lahy. Tantsaha mioty vokatra ary mbola ataony sorona, tsisy miala maina fa mandoava ristoriny. Hatramin'ny fitaizana moa efa mampiaiky volana, eny fa na voatavo tsy mifandraka voaolana. Mafy ne le fiainana fa tsy mahita tataka, zanaka nateraka ary terena ho mpangataka. Raha lasa ngezangeza de mpangary paosy, mangataka tsy mahazo fa leo misintona sakosy. Efa tafahoatra ny vidim-piainana tsy laitra, ny ankizy raha fa lehibe raha tsy jiolahy de lasa koaitra. Bara fimamona mivoa jusqu'à l'aube, tsy azo akadony io fily mpampiditra ny boby. Ela ny tadiavana fa tsy hita ny rariny, fa tô vao mainy mafy ry mpandroba sy ny tariny. Demokrasia eto amintsika sarotsariny, tofoka fefa nandao atsika ny mariny. Nitady fa tsy nety, niady fefa resy, nitolona fa voakety, ny azo feno ny kesy. Elara fô manohatra te maty fetifety, fe hoity fe mo afaka hoenjehana sarety. Enjehana mpivarotra eny ambony trottoir, fa ga mazaka anazy ireo ny tsenan'ny posara. Secteur informel io fa leo ny tena, alaivo akery ny entany de piridena. Tribonaly ny entaseko ho an'ny mpanambola, aza mitetateta hita rariny raha tsy vola. Tsy natao ho an'ny deba sy ny laibany ny fonja, madinika ny taraikina tondro-molotra monja. Tomboka se miloko mena mirabola, tompon'andraiki-panjakana ihany ny mpanasola. Arirarira ny taratasy vao tsisy karakara, mandrotsaka jeton raha te hahazo tasitara. Tsisy mandeha ho azy raha tsy te hilona, tonga soa eto amin'ny tany andalam-pandrosoana. Rakitry ny tolotra ny fihariana gasy, tsy natao ho an'ny rehetra le mikira taratasy. Ny assurance tsy mipaila fa ze loza la miapla, constat nataony lahy fa natelin'ny diable. Diso firenena ve sa diso tsotra loatra, fa miatrana ny basy raha vao misy te hitroatra. Mangina manaiky ny ao anaty na tsy tiana, fa sao ny olona akaiky niara-hizaka ny fahoriana. Hatramin'ny fampitam-baovao ary efa voafehy, zavatra mitovy ihany ny avoakan'ny télé. Tatitry ny volam-panjakana ary afenina, manaiky no asantsika amin'izay rehetra tenenina. Vahoaka tsy natao handrato fianarana, lafo ka tsy takatry ny rehetra koa ny sarany. Natody fa tsy manan-kery ny diplaomatsika, mpampiasa sy mandray raha tsy ny bôsy tany ampita. Mandray ihany raha manaiky ho karamaina mora, kivy ka lasa mivarilavo ny tanora. Fotodrafitrasa tsy mifanaraka amin'ny filàna, raiso ny famatsiana fitsikobon'ny sagnagna. Malalaka ny tendry sy ny fanehoan-kevitra, fa raha te ho ela velona de aleo milefitra. Atao ahoana moa voasasa ny atidoha, fomba fitaizana rehefa tsy ohatran'ny taloha. Vola no mibaiko ny life ankehitriny, zay manana mamoritra an'ireo tsy manan-tsiny. Voafetra ny maso manondrana entana any ivelany, ny opérateur gasy mba te ho any fa tsy avelany. Alainy mora poivre, girofle, vanille, kanefa ka ny tombony miopapa ny ledil. Orinasa gasy efa nakatona daholo, fa leo ny an'ny vahiny mpanambaka ny najoro. Zay filana sy vita eto hanafarana entana, fa zay gasy tafa hianjadiany famoretana. Ny fomba sy ny maha malagasy efa naringana, naletika ao an-tsainantsika lasa dimy famingana. Ela ny tadiavana fa tsy hita ny rariny, fa tô vao mainy mafy ry mpandroba sy ny tariny. Demokrasia eto amintsika sarotsariny, tofoka fefa nandao atsika ny marina. Nitady fa tsy nety, niady fefa resy, nitolona fa voakety, ny azo feno ny kesy. Elara fô manohatra te maty fetifety, fe hoity fe mo afaka hoenjehana sarety.